Aloha zany a amaly an'iretsy tgv retsy hoe kay naka artiste ihany, aka toerana tsara mihitsy, hoe kay naka artiste ihany ny 11 candidats, de tena tsy mitovy mihitsy ny niveau atsika, niveau-ny ina moa zany, mpanohana ny 11 candidats sy ny mpanohana anareo, mpanohana ny Andry Rajoelina, tsy mitovy mihitsy le niveau e. Zay ny tsy azahoanareo azy, fa aloha azavaiko inona mahasamihafa azy. Ny ao amin'ny TGV, ao amin'ny candidat laharana fahatelo dia manakarama artiste, omena vola reo artiste reo ho tonga anafana ny ina moa zany, ny propagande. Saika teny mantsy atao hoe fanelezan-kevitra, nefa tsisy faneleza, tsisy hevitra ely mihitsy ao. Nareo mba mahita hevitra mba avoakany Andry Rajoelina amin'ny propagande ao? Zéro hevitra ny ao, fa de tiako be nareo avoaka Fianaratsoa, za tia anareo, za tsy manadino anareo, tsisy candidat tonga taty, za reny tonga taty, tiako be nareo, de mamerina fitiavanareo zao, tsisy afa-tsy zany ataony Andry Rajoelina. Ka retsy artiste, mahasamihafa an'retsy artiste miaraka amy TGV retsy, de artiste naloa vola hoe ohatrina ny contrat la, firy milliard, firy milliard, firy milliard. Misy moa mandihy mihitsy le artiste, le bado be voafantatrareo tiako tenenina, de ireo zany aloa vola de manafana ny hetsiky ny candidat laharana fahatelo. Fa ny mahasamihafa azy kosa ato amin'ny artiste zay anafana ny hetsika any Antsonjombe androany, de reo artiste reo nefa ka efa teny an-dalambe tany teny an-dalambe ny sasany. Zany hoe reo olo reo ina moa zany, mpitolo reo, tsy manaiky ny ina moa zany, ny fifidianana hosoka, tsy manaiky i Cédric Vazaha, tsy manaiky ny didin'ny Besandra, tsy manaiky ny forcing, zavatra tsy ara-dalàna. Tsisy zavatra mandeha amin'ny ara-dalàna nataony Andry Rajoelina, na amin'ny ina moa zany, gouvernement collégial zany, na amin'ny fananina ina moa zany, ny validation ny candidature, na amin'ny ina moa, HCC. Be de be, tsy averiko eto fa za anazava fotsiny artiste. De retsy artiste retsy zany efa nidina an-dalambe, efa naneho hevitra ery Dama, efa naneho hevitra ery Gotliba, ery Bodo, ery Princio, efa ireo zany iry Rakiki reo tretre efa ino moa zany, efa nitolona, efa nitaky. Raha izany no izy dia mametraka ambony farak'izay ambony indrindra ny tombontsoa firenena farak'izay ambony indrindra ankoatra ny lalàna fanorenana sy ny lalàna velona sy ny olombelona dia ny ain'ny olombelona, ny aina, fitsinjovana ny aina. Ary misy an'ilay resaka hoe mizarazara fa. Izay no nahatonga ahy niteny hoe izay aho vao nisy kandida mitsindrona ny aina. Satria nahoana? Efa firy no aina nafoy nanomboka tamin'ny 72 nitolomanay mandraka mandrakizao. Dia nivoatra ve ny firenena? Matimaty fahatany izany ireny olona ireny. Matimaty fahatany. Izay izany no nahatonga ny hoe androany izany raha nanao an-kery teo tsika dia tena nitifitra zareo. Izay kosa aloha e. Dia ahoana? Izay ve no atao hoe fandresena? Eh. Aina nafoy ny dikan'izay. Dia ny anah zany za zao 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 tena le aina nafoy hoe mitsindrona ny aina. Rehefa fandresena ho anah zany raha ianao manontany hoe nanao ahoana ny fizotran'ny tolona androany, nandresy rangahy androany fa voatsimbina indray ny aina. Satria tsy miala maina isika fa miala velona. Mbola afaka mieritreritra indray hoe inona no atao rahampitso. Fa raha nisy maty teo dia hisy afaka hanao an'izany. Fifidianana lehibe amin'ny fokontany. Dia ny filazana hoe mizarazara sy ny namany eo anivon'le kandida 11, tsy marina izany. Tsy marina izany fa matoa ravana moramora ohatr'izao ilay izy dia tsy maintsy maka saina ry zareo satria sarotra ny raharaha eo amin'ilay hoe satria efa nisy nafana fo be tsika teo atao be aloha raha alefa an'io. Nefa zareo ary tena efa miandry fotsiny. Ary tsy io barazy iray io ihany teo fa mbola misy manaraka manaraka. Vaky tsika dia mbola misy indray dia mbola misy indray dia. Ouh! Soa ihany fa androany zany. Dia androany zareo a haneho hevitra amin'ny alalan'ny hira. Jereo ny différence. Retsy amin'ny tgv retsy a karamaina reo a anafana fa retsy a efa olona mpitolona. Efa mpitolona reo de misy forme isan-karazany ny ny tolona. De ampidiriko am'zay le cas an'i Koto hoe elah mitawawa fotsiny any alavitra any fa maninona elah mba midina an-dalambe? Amin'ny habadoan'ny lisany de mieritreritra fa eny an-dalambe daholo daholo fa ny olona samy manana ny rôle-ny. Ohatra hoe Gasikara na iretsy amin'ny angaredona iretsy zao mampita mivantana, tsy maintsy ilaina ny olona isaky ny poste. Azavaiko, Rehefa misy ny guerre de misy ny olona ao amin'ny centre radio ah, misy ny olona amin'ny avion de chasse, pilote d'avion de chasse, misy olona any ambany ina moa ranomasina, any amin'ny sous-marin, misy ny olona mitondra courrier, tsy haiko na azon'ny lisany zavatra izay. Ka hoe ah Koto any lavitra any lah, wawa fotsiny nefa lah tsisy lavarano lah fa tsy midina ery an-dalambe. Samy manana ny toerana sy ny rôle-ny io, ary ny rôle-n'i Koto important be satria za olona influenceur, firy ny olona mijery eto, firy ny olona inona moa zany ny manaraka ny zavatra teneniko eto, ary elah io anatiny, elah io io miteniteny mitabataba am commentaire io, elah io anatiny mijery eto, ary raha mbola tsy fantatrareo zany action na influenceur zany de aza miresaka, aza miresaka. Tsy voatery eny andalambe daolo daolo fa samy manana ny andraikiny ny olona amle tolona. Za anisanle mpitolona. Ohatran'ny mandeha manao guerre io zany. Misy ny généraux ao am QG, ao am quartier général izy mi-etablir plan ahoana ny stratégie. Dikan'izay stratégie zay a, terme militaire zavatra zay. Mandamina stratégie ahoana. ny anaovana an'ity fa tsy hoe généraux de hiaraka hidina ery amin'ny ery amin'ny tranchée ery, non, zay le izy, de avy eo zany a reo artiste reo de manana ny rôle koa amle tolona le zavatra hainy a dia inona moa zany mitendry sy mihira ny hainy. De zay no ampiasaina anatin'le izy. Ka reo artiste ao am candidat 11 reo a, de artiste tonga saina reo a, artiste tsy nikaramaina reo a, fa an-tsitrapo. Zay no maha samy hafa azy amin'ny artiste kongoroto ato, ao amin'ny ao am tgv. Zay no maha samy hafa azy. De ny maha samy hafa azy koa de hitanareo mihitsy le qualité. Hitanareo le qualité. Io zany efa teniko foana, nareo miteny be dia be miteny hoe ah samy manana ny tiany ny hira e, samy manana ny tiany le gout inona moa filazan-dry zareo anazy iny? Le gout se discute pas samy manana ny tiany. Mais bien sûr samy manana ny tiany fa tsy mitovy ny classe, tsy mitovy ny niveau. Niveau ny Andry Rajoelina de César reny niveau ny Andry Rajoelina reny, tononkiran'i César, tononkirana ankizy inona moa zany mpiandry lycée na manao cours ASM, reny mety amin'i Andry Rajoelina satria reny niveau ny lery ah, ery Big MJ reny niveau ny Andry Rajoelina reny, ery iza moa ery Jady reny ny niveau ny i Andry Rajoelina reny, hitanareo amin'ny Abadoana iny. Ka tsy mampitovy an'i sy Andry Rajoelina de zay. Lery a, reny niveau ny a, en plus an'izany tsy manana fahalalana amin'ny mozika lery a, tsy manana niveau culturel lery, fa za sady ambony niveau a, manana fahalalana mozika, de zay mahatonga anah hoe hitovy fijery amin-dry Bodo a, sy ry Dama, sy ry Ambondrona, sy reny rehetrarehetra le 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 artiste tena izy reny. Reny sady mahay mitendry reny a, reny no manana vocal reny, Tena mahay mihira dolo dolo reo ô, reo amin'ny anona ao a, reo a ny mozikan'ireo a mozika tendrena, mozika tena izy, ny tononkiran'ireny a toko tononkira mipetraka, jereo ny Rakiki zany, mipetraka ny tononkira, mafonja misy zavatra azo raisina a, ary olona nianatra daholo reo, fa par rapport amin'iretsy, ery iza daholo izy tao, ery Basta Leon, ery César, ery Big MJ, ery Jady, iza daholo, tsy haiko daholo ny ankamaroan'ny ny artiste an'i Andry Rajoelina iretsy, de eo de efa tsy mampitovy anie Andry Rajoelina satria tsy voatery akory ary hoe io nge tsy voatery akory ary hoe hoe aa ho tiaviko ry ry na tsy ho tiaviko ry, fa io mandeha ho azy. Rehefa mitovy niveau a, rehefa samy ambony niveau de ato amin'ny 11 candidats ato. Fa rehefa bas de gamme de atsy am Rajoelina atsy. Eh. Zay le izy. Maninona ara moa i ry Dama no tsy manaiky ny mitolona amin'io zavatra io? Maninona mitolona? Satria i ry Dama mbola manana niveau, ambony niveau. Maninona i Rossy ara, IRD, amin'izao fotoana izao Rossy a, tsy d'accord tsony amin'iretsy. Satria Rossy olona nianatra, nanao soci, nanao sociologie, inona moa nataon'i Elie? Droit angamba sa inona nataon'i Elie tany Ankatso iny? En tout cas nianatra teny Ankatso i Rossy. Ambony niveau izy. Fa le olona bado rehetrarehetra dia atsy Andry Rajoelina atsy. Ery Lalatiana ao, ery Rina Rakotomangy ao, ery Toavina Rabe ao, ery Dadan'i Jemima ao, ery Nary Efron ao, ireo olona rehetrarehetra bado rehetrarehetra ireo any daholo. Ah. Dia mandeha ho azy zany io e. Io tsy voatery hoe ah i Koto manavakavaka, i Koto manambany. Non, misaraka ho azy fotsiny io. Arakaraka le niveau-n'le olona. Misy ny ny olona ambony niveau a, manana niveau culturel ireo artistes ireo, sady nianatra ireo a no manana niveau fahaizana musical ambony kokoa noho iretsy, de mikisaka ho azy mankaty amin'ny 11 candidats. Satria ireo mahatsapa hoe tsy rariny ny zavatra mandalo à Madagascar amin'izao fotoana izao e. Zavatra ataon'i Rajoelina e. Eh, sady me mahantra firenena, fangalarana be vava, didy jadona, tsy fararahan-dalàna, de reto le olona artiste reto manatsaina reo de mahatsapa an'zany zavatra zany a, de midina izy andalana izy, midina andalana izy a, inona moa zany manao revendication, tsy manaiky izy. Fa iretsy ery big big MJ ve, inona ny takatr'i big MJ zany resaka zany, zany resaka resahako zany, tsy zavatra fantatr'i big MJ mihitsy zany e. Ry ery Jerry Marcos, inona ny takatr'i Jerry Marcos amin'izany? Jereo ny publication big MJ isan'andro ao. Zéro, zéro hevitra fa de hay resaka sipa e, resaka zao e, resaka jobilo e, tsisy afa-tsy zany ny resaka big MJ isan'andro ao fa raha mahazo plus d'un million de followers izy a, followers izy a, de normal zany satria be dia be koa mitovy niveau aminy. Tsy haiko na azonareo. Mitovy niveau amin'ny Big MJ ny olona maro. Matoa manaraka anazy satria inona moa zavatra arahana amin'ny pejin'ny Big MJ isan'andro eo? Inona zavatra resahinareo? Zéro. Maninona ny vitsy manaraka an'i Koto? 100 000. Satria vitsy ny manana mata- manana ino manana saina. Manana saina mahatakatra. Mahatakatra ny zavatra resahana sy mahatakatra ny hoe inona ny zavatra zavatra publier-n'i Koto isan'andro. Resaka mafonja daholo ny eto. Ah, na ny humour atao eto ary ny zavatra mampiomehy atao eto, humour sarcastique. Zany hoe misy deuxième deuxième degré, troisième degré ny humour eto fa tsy amour humour cacaboudin. De normal raha vitsy ny mpanaraka an'i Koto. De ohatr'izay le izy. De zay zany na tsy miresaka akory ara zany an, am'retsy Eny Botsy retraretra de mandeha ho azy le izy hoe tsy mitovy ny niveau. Niveau an'ny inona moa zany mpanaraka 11 candidats sy ny niveau manaraka ny Andry Rajoelina. Normal koa moa zany satria za ary nametraka hoe inona moa zany no ifidiananareo ny Andry Rajoelina. Tsy voavalin'ireo olona ireo ange. Tsy voavalin'ireo olona ireo hoe inona ny ifidianan'i Andry Rajoelina e. Tsy voavaliny, tsy fantany akory. Ah. Sa hoe matimaty lolo ah nahavita kianja Barea, de nahavita Rova, nahavita tsy haiko inona koa. Ka raha ny elah ve mahavita kianja Barea ve elah nefa manafatra vary any ivelany. Mahavita kianjana firy milliards elah Nefa raha vary ho an'ny olona ara afalalana avy any ivelany de zaraina am vilia, am vilia. Zay avao le le ridicule, ridicule. Zay zay ngamba tsy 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 azon'ny mpanaraka ny Andry Rajoelina izy de mizesta ny fotodrafitrasa, fotodrafitrasa. Zao anafatra katsaka, anafatra katsaka any ivelany Madagasikara. De la mizesta am kianja be hoe hoe tay be le kianja la firy mille, 50 000 spectateurs. Mizesta lah amin'ny kianja nefa lah manafatra vary, ndra vary ho an'ny gasy ara tsy gasy ara tsy voafahan'lah. Ny gasy ara tsy voafahan'lah amin'ny vary. De lah mizesta fa nahavita kianja Barea sy inona koa, hôpitaly manara-penitra inona koa. Fotodrafitrasa, fotodrafitrasa. N'importe quoi. Ka zay le izy e. Ah, lazainareo fa hoe kay ireto 11 candidats reto manafatra artiste ko, tsy mitovy, tsy mitovy a le qualité ny artiste, tsy mitovy koa ny ino moa zany conviction ny artiste, conviction le artiste atsy amin'i Andry Rajoelina mandray vola. Jereo ny ny geste ndry Big MJ sy ry Rijade mandeha hélicoptère. Zany ny atsy. Hein, olona matim-bola sady tsy manana conviction, ils comprennent rien. Bas de gamme. Hein, sady ato a, inona zany clé USB daholo ny ato. Sady tsy mahay mihira. Clé USB daholo. Fa ato a, inona moa zany artiste tsy voavidim-bola, tsy voavidim-bola, tsy voavidim-bola. Jereo ry Ambondrona. Proposena inona moa zany omena 800 millions. 800 millions d'ariary moa zany sa tsy haiko amizay. Ah, 100 millions d'ariary. Fa tsy nety ry Ambondrona satria tsy mety aminy. Zany ny grand zany. Zany ny olona manan-tsaina zany. Manan-tsaina hoe hoana omeny la vola ary aho, ka rehefa tsy reveko le tsy mety amiko le foto-kevitra hoentin'ny lahy de tsy raisiko. Fa rehefa tsy omena vola ary aho, raha tsy omeny la vola ary aho de tonga aho andeha hanotrona ny inona moa zany ny fitakiana ataon'iretsy haute reo. Zay no mahatonga ny Rambondrona tonga any androany any Antsonjombe. Eritreretinareo le grandeur d'âme, le mahasamy hafa an'le artiste tato sy le artiste tato. Le artiste tato de faly hoentina hélicoptère, faly hoentina inona moa zany omena vola. Dia Big MJ zany mbo hatramin'ny concert seka ataon'ny Big MJ aty Suisse de nifiran'le ry. Ah, za tsy mbola tsy niresaka an'le izy fa mety mbola hiresaka an'izay ihany, fa tena nifirana hoe tanteraka le kôfboay akamako. Kôfboay akamako reo a, i ry Akazizi sy Sera de Christina, mipetraka any Liechtenstein, any foana isaky ny tsy miasa, isaky tsisy atao de any amin zareo any foana satria namako be reo, de fantako tsara fandehan'le izy fa tena nifiran'i Big MJ le concert saika atao tamin'ny 14 octobre satria misy propagandy. De ry Big MJ zany olona tsy manana parole. Tsy manana ny idée, tsy manana inona fa de azo vola tam Ravatomanga de naka sary Ravatomanga diny. Tandremo aloha le zéro. Nefa ry Angondra omena vola, aa tazomy volan'lah, zay tsy mila vola. Fa zay a tsy mety aminay ny foto-kevitra ijoroan'lah de tsy tsy anao zay. Fa atsy amin'ny 11 candidats na tsy omen'lah vola ary zay de ho avy eo zay. Ah, samy manana ny fomba ataony amin'ny fitakiana, sasany mandeha tongotra, sasany inona moa zany influenceur ohatranay itony, sasany artiste, fitakiana daholo daholo reo fa tsisy karama, tsisy ninoninona. Zay.